Pejimbavao hafa tanteraka kosa no anoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao rehefa avy nisendrikelintsika tao anatiny ny dokam-barotra iny. Maro ireo fepetra noraisina mba hisorohana ny lozam-pifamoivozana mety hahafatesan'olona. Hoy ny ofisiero jeneraly soa lefitry ny filohan'ny brigady misana ny lozam-pifamoivozana na ny baka izany. Nanao tatra mikasika izay indrindra ary ity tompony andraikitra ity. Nahatratra sivy ny tranga lozam-pifamoivozana namoizana ny olona nandritry ny volana mai iny. Ray vokatry ny moto, roa kosa lozam-pifamoivozana nateraky ny taxi be araka ny tatitra azo avy amin'ny brigady misana ny lozam-pifamoivozana na ny baka. Ankoatr'izay, nahatratra sivy ihany koa ny lozam-pifamoivozana nahasimban-javatra raha toa ka 60 nandratrana olona. Ka ny 70 amin'izany ny vokatry ny moto, tsy tokony andro loza vao mandray andraikitra hoy ny tompony andraikitra avy ao amin'ny baka. Efa nisy zavatra noraisina, fepetra noraisina maromaro. Ao anatin'izany moa fanaovana contrôle matetika an'le contrôle de conduite d'état de ivresse amin'ny fampiasana an'ireny ballon-ma ireny. Dia ny fahitana izy misy ny fidinana kely le accident. Na dia zany azy izany, ny fahatsapahana izy zany eo anivon'ny mpitandro filaminana dia tsy tokony rehefa misy zavatra beza ohatra amin'ireny vao tokony taitsa ny besy maro ao anatin'ilay izy fa andavana azy dia efa tokony manjay fepetra zany hoe nirehetra ao anatin'le fanentanana sy le hoe fandraisana andraikitra na ao ny mpitandro filaminana na ao ny vaon'ny kooperativa na ao ny vaon'ny chauffeur sy ny tokony tôbily rehetrarehetra. Matetika dia ny taxi be no voatondro molotra raha vao misy lozam-pifamoivozana. Ofisy roana izay indrindra dia nilaza ny kooperativa mpitaterana avy eo amin'ny UCTS fa omena vana ny mahamatianina ho an'ireo mpitatitra. Izay moa fepetra ny hatramin'izay fa tamin'ny fifamoivozana dia efa maro dia maro ny zavatra no natao anisan'izany zao toy ny fampiofanana koa dia ny fitenehana, ny falifalina, ny mpamily sy ny mpanampy azy a efa mandeha foana moa fa tsy hoe nisy ny zavatra tarobeny dia mijanona. Mitohy foana zany ny asa pitaterana zany dia mitohy hatrany miezaka amin'ny fanatarana tonga any amin'ny mahamatiana. Nilaza ny baka fa tsitsitsitsony ny mpitandro ny filaminana manoloana izay hipitatitra mandika lalàna ka fototry ny lozam-pifamoivozana. Avy dia saziana tokoa izany tompony andraikitra amin'izany. Taratasy fahazondalana misa 4 na 5 teo eo no fantatra izao fa efa noesorina araka nisy tatitra nivoaka tao amin'ny fivorianisam-bolana iarahan'ny baka sy ireo tompony andraikitra isanambaratonga ny eo amin'ny sehatry ny fitaterana.